Ampifaliana indray ny arabanantsika rehetra rehetra izay mpanaraka ny page Mitsangana ka Mihazava miarabanao tonga soa eto amin'ny pejy dia androany isika dia tonga amin'ny fotoana fahatsika miara-mideran'Andriamanitra hiaraka amin'ny Tojo isika izay namana mahafinaritra dia manana page izay antsoina hoe worship 21.mg dia manasantsika hiabone amin'izany page zany a dia tsy ho lava resaka intsony fa iara hideran'Andriamanitra hiaraka amin'ny Tojo isika ao arinany generika. Dia faly miarabantsika rehetrarehetra indray a tonga soa eto amin'ity pejy ity a. Misaotra an'Andriamanitra fa manana tombontsoa isika afaka miaraka manome voninahitra ny anarany a, miaraka mankalaza ny anarany a. Dia atao raha isika tombontsoa manokana foana ny fahafahana tahaka an'izao na amin'ny miaraka amin'ny fiangonana izay misy anao a, na miaraka eto amin'ity plateforma anakiray ity na ny atao hoe ny teknôlôjia moa zany. Dia tombontsoa lehibe ihany koa ny mamaly ny antsony rahalana rehetra, efa elaela ihany ny fampiresahany zay ngamba leo tany amin'ny volana mesa volana aprily a, fa zao tanteraka le izy a. Dia fitany zavatra rehetrarehetra manana ny fotoanany ary alamin'Andriamanitra araka izay mampety anazy. Androany tsy misy zavatra hafa tiako ifantohantsika ankoatran'ny Jesosy Kristy. Asanantsika izy mentsika aza ny voninahitra nyderany aza ny voninahitra rehetra. Dia anohantsika anazy dia andao hiaraka hamaky andinin-tsoratra masina anakiray antsika eo amin'ny Kolosianina, miresaka momba an'izay Jesosy Kristy izay mihitsy. Kolosianina toko voalohany andinin'ny fahadimy ambin'ny folo dia milaza toy izao: izy Jesosy Kristy io no endrik'Andriamanitra tsy hita maso, ilay lamba totalohan'ny zavatra ary rehetra, fa tao aminy naharinany zavatra rehetra any an-danitra sy ety ambonin'ny tany, dia ny hita sy ny tsy hita, na fiandrianana na fanjakana na fanapahana na fahefana, izy no naharinany zavatra rehetra sady ho azy izany. Izy no talohany zavatra rehetra sady ao aminy no aretany zavatra rehetra. Izy no lohany tena dia ny fiangonana, izy no voalohany dia ny lamatoa amin'ny maty, mba holohany amin'ny zavatra rehetra izy. Fa sitraky ny ray ho ao aminy no hitoerany fahafenoana rehetra, sady izy no hampiavanany aminy ny zavatra rehetra, ka ny rano teo amin'ny azy fijaliana no nanaovany fampiavanana. Eny, izy ho iao no fampiavanana, na ny ety ambonin'ny tany na ny any an-danitra. Tiako be mihitsy io andinin'ny faharoapolo io hoe: sady izy no hampiavanany aminy ny zavatra rehetra. Andriamanitra ray mampiavana antsika amin'ny tenany amin'ny alalan'i Jesosy Kristy. Mety efa mpiditra am-piangonana foana ianao, mety efa maheno ny momba an'i Jesosy Kristy foana ianao, fa fanontaniana anankiray a izay azontsika apetraka amin'ny tenantsika dia hoe: efa tafavana amin'Andriamanitra ve ianao noho ny amin'i Jesosy Kristy? Izy irery ihany ny mpanalalana, tsy misy lalakafa, tsy misy lalakafa ankoatra an'i Jesosy Kristy irery ihany. Dia izay no iresahako, ilazako hoe tena izy irery ihany no hankalazantsika eto, izy irery ihany no metsika voninahitra eto. Ary tombontsoa lehibe a izany hoe afaka manao an'izany fankalazana izany isika. Andao antsika araka misira anakiray ty efa elaela kely minoko fa ny lehibebe amintsika dia mahafantatra tsara ny tihery tya any zato.
Suavanau, ma melurai, suavanau.
Samita in Andriamantra, sikia reta reta, mrari ni fiadana Andriamantra, zai miota non fala lana reta, ameno atsiki, ale fiadana na tstakan fanumen zotul zau, no men Andriamantra, atsiki tsararayav. De Samita in Andriamantra, sikia veluma tol de mrarsu, Misaotra antsika rehetra rehetra naharitra nianatra amin'ny farany manome fotoana antsika amin'ny herinany toy izao indray hiara hiveran'Andriamanitra isika. Raha nahafinaritra anao ny video aza misalasala amin'ny abone raha mbola tsy abone anao dia aza misalasala iny koa mikommente mi-like partage maximum veloma tompoko.